Ipasoavan'Andriamanitra tokoa ny eo amin'ny zasanao hatramin'izao koa mandrakizay ary misaotra antsika rehetra na ny ankizy na ny lehibe satria ny asa mahery amintsika ilay fanahin'ny fahanginana eto tsika dia hiatrika an'izay tenin'Andriamanitra tonga amin'ny zasanao amin'ity alahady anankiray ity. Ny tenin'Andriamanitra moa dia tsy lany amamina ary eto dia misy tenin'Andriamanitra napetraka tsara dia aizantsika hoe raha amin'izay tenin'Andriamanitra nafafy teony mba iza amin'ireny ny olona amiko satria nisy fanoharana efatra teo ny amin'ny tenin'Andriamanitra izay mivinagana araka tsara ianao hoe inona daholo izany fanoharana arisantsika ny tenin'Andriamanitra izany. Tao izany dia le hoe naorina teny amin'ny vatolampy, naorina teny amin'ny tsilo, naorina teny amin'ny moron-dalana, naorina teny amin'ny tany tsara. Raha jerentsika izany tenin'Andriamanitra izany dia zao hoe misy toa karazana olona kristianina mametraka hoe midingana ohatran'izao ny ahafahako mametraka ahoana ity n'Andriamanitra ity raisiko amin'ny lafiny ahoana ity tenin'Andriamanitra ity. Ka raha ny zaray izay teny izay misy teny efa tao dia zao hoe iza amin'ireo asa amaly ianao androany ka miza amin'ireo tenyreo mba handraisako iainako hankatoavako ny tenin'Andriamanitra izay afafy isan'andro isan'andro efa na dia ny alahady fotsiny aza. Afafy teny amin'ny amoron-dalana betabetsika ny avy mamonjy fitaom-pivavahana, betabetsika avy mamonjy fitaom-pivoriana masina dia matetika dia zao hoe ao anatin'ilay tranontsika, ao anatin'ilay toerana fahatsika meny tenin'Andriamanitra dia tena makatoa, tena mandray, tena misy manoratra mihitsy hoe ary tena mikatokatoka mihitsy ny teny hoe tena marina izany. Raha mba fa noho mba nivoaka ivelany amin'ny tranon'Andriamanitra indray na toerana fahatsika ny hain'ny tenin'Andriamanitra zao eny amoron-dalana eny ny devoly dia fa miandry satria maninona ny devoly ozy izy merina tahaka ny liona mitady n'izay arapany ary eny tontolo eny ny devoly miandry fotsiny 24 heures sy 24 heures ny devoly miandry antsika kristianina na iza ianao fa eto zany hoe nanahoana ianao tao amin'ny tranony androany zao anao hoe tena niaino takatoa fa raha mety mivoaka ireo amin'ny stade Omeria be da be ny asan'ny devoly na nivoaka ny varavara fiangonana mety hisy tako fitohana amintsika na atao hoe mpiara-mivavaka mety barobe na hoe mitondra posy maro samihafa amin'ireny zany hoe amoron-dalana dia raha amin'ireny ianao tsy mitandrina raha amin'ireny tonga le fakapanahan'ny devoly dia izay le hoe nareteny fa tonga ny teny an-dalana dia nitsengohan'ny devoly lay finoana tao anatinao. Izay le hoe nanorina ny finoany nandray ny tenin'Andriamanitra teny amoron-dalana ny haino fa nandalo dia mipao andrivotra. Ahoana izany faharoa dia le hoe manorina ny tenin'Andriamanitra eo ambonin'ny vatolampy. Raha ataon'ny fiangonana ihany dia zao nany hoe tena makatoa hoe tena maly androany tahaka ny Petera nge ny hafananana ny fo nge dia Petera ny tena nanana izany hoe hafananana mpianatry ny tompo izany nefa ny tonga ny dernière seconde ny dernière farany dia zao izy Petera totsiatsiara maty amin'ny Jesosy Kristy nefa Petera nataon'ny Jesosy Kristy hoe ianao ny vatolampy eo aminao mitanany lakile ianao ny vatolampy anorenana n'izao fiangonana izao. Inona ny toe vatolampy raha toarina amin'ny tenin'Andriamanitra ity dia hoe ilay olona manorina ny tenin'Andriamanitra eo ambony vatolampy nefa ny vatolampy tsy mba namokatra levana satria raha fa tonga ny amandona dia maina le tenin'Andriamanitra. Inona ny amandona tianytenindry zao hoe lay problème raha fa tonga izay na olana ny olona anankiray adion'ilay hoe asa matahotra asa manamy satria maninona tsy ny olona satria maina ihany ilay tenin'Andriamanitra satria ny tenin'Andriamanitra manao hoe izay omena izay mamena dia omena betsaka fa izay tsy manome kosa na dia ny kely aza esorina aminy. Ny dikan'izany dia hoe ianao zany zao izay tonga eto hoe mba nanorina ny teninao ay tokoa ianao na olona teo vatolampy manahoana indray lay ao amin'ny ohatra fahatelo ahoana ho sisiny hoe fanoharana fanaisana ny teny ao anatin'inona ny tsilo
inona ny hevim-panahy raha jereo tsy izany ten'Andriamanitra zany dia hoe voageja manahoana moa reny tsilo reny ao anatin'ny tsilo ny olona anankiray mety tsy tafavoaka re be da be ny tsindrona mahazo samihafa azy ohatran'izany koa tsika ny tenin'Andriamanitra maty eto zao hoe te handray ny tenin'Andriamanitra ianao fa be da be ny olona manindrina anao be da be ny manodidina anao manaraby anao mba inona koa re mba ampivavaka inge le tsindrony reny veindray le tenin'Andriamanitra famezana aminay hoe aza matoky olona ianao nanay misy olona tokisanao nefa le olona mety nivadika aminao dia reny le tsilo reny inge dia voagezo anatin'izay tsilo zay ny olombelona kristiana dia zao hoe tsy tafavoaka mihitsy tsinaindray mafy be da be ny tsilo matimpanipandrika aminao ny fararabiana maro samihafa fa zao fotsiny teneniko anao androany hoe bakony amin'ny salamo fahina amin'ny valopolo andininy fafito ambin'ny folo dia raha antsika mamaky ny salamo enina amin'ny valopolo andininy fafito ambin'ny folo ianao mihitsy ny tiako mamaky mafy an'izany satria mety anatin'ny tsilo anao mety be da be ny mpanapirabiana anao fa io ten'Andriamanitra teo misavolio zany ten'Andriamanitra zany androany hoe ny salamo fahina amin'ny valopolo andininy fafito ambin'ny folo miaraka makitsika miarakan'i Jesosy tompo ny tompony teny izay manambara ny salamo enina amin'ny valopolo ka ny andininy fafito ambin'ny folo aminaran'ny tompo ny amakinany teny manao hoe anio famataranana ny soa mba ho hitan'izay mahankalahy ka homenatra izy fa ianao Jehova o namonjy sy nampionay zany hoe raha ao anatin'ny gezany zao tontolo zao ianao na mety hisy olona manaraby anao manaratsy anao dia teneny hoe any io famataranana ny soa zany hoe ninninona mety ho fijeriny olona anao mety mifankalany zao hoe mbola hoe aseho iango Jesosy asa eo amin'ny mpiara-mionina mpiara-mivavaka hoe manana anao Jehova Andriamanitra satria nipetraka manao hoe nivato zay ny lavo mpanao trano no indro efa tonga fehesory zasy ianao dia miokaikinao ianao nge zany vato fehesory zany ahoana ny hevitry ny tenin'Andriamanitra zany ny lavo ny mpanao trano zany hoe raha misy ny mpanorina trano raha misy vato tsy tiana apetraka amin'ny trano dia ho asorina iny zay ny hoe ny lavo ny mpanao trano hoe tsy mety tianaovana fototsy ty apetraka iny ahoarina ny fiainantsika olombelona koa zany zasy anao zany hoe mety ny lavo ny fiarahamonina ianao mety olona hoe iny koa dia iny koa dia mba miseh mivavaka iny koa tahaka an'izao mety aratsony masa be da be miraborabo samihafa dia sao nefa reny fanehoana ny voninahitr'Andriamanitra aminao satria ny ten'Andriamanitra manao hoe malala eo masoko sady iny be voninahitra toisy fa tiako teka mafytsika ho an'i Jesosy amin'izany zay ny teneniko aminao hoe mety ho lavo ny fiarahamonina ianao mety arabiny olona ianao na ny ankonao na nyvadinao aza ny teny tamin'ny voalohany hoe mba mahafinahitra ange ianao ty aty oriana miteraka ny zanakao indrety aratsinao hoe ainao bingibingo ohatran'izao zany ange mety ho hita tsy hitantsony le fahatsarana tamin'ny voalohany fa androany kosa miteny aminao Jesosy tompo hoe any famatarana dia hitan'ny olona zay mahankala zay le hoe no lavon'ny olona karaha mety ny olona atao hoe very amin'ny ten'Andriamanitra atao hoe nivatsy ny lavim-panao mety ny lavo ny fiarahamonina ianao fa ilay Jesosy ilay tompon'izao rehetrarehetra izao manangana anao iny vato fehizoro teneny tsara ny tena hoe aiza le vato fehizoro fa ninona zay tenen'ny olona aminy ninona fantavoan'ny olona hoe mitsangana ianao ho vato fehizoro fanoarana faefatra dia zao hoe lay miorina ny teniny teo amin'ny tany tsara zasy ianao izao za manorina izany betsabe nge ny olona mety nanana faniriny e handeha mba ho any amin'izany eonan'Andriamanitra zany fa sakanan'inony ny adim-panahy maro samihafa ny adi-saina amin'ny problema samihafa dia tsy tonga tateto amin'ny toerana ity fa iditsika kosa ny azakazaka teto androany hitady an'Andriamanitra zany ianao ka oza aminao hoe efa nanorina ny teny teo amin'ny tany tsara zasy anao jerentsika amin'ny boky Deutéronomie Deutéronomie 8:andininy 7:10 Deutéronomie toko 8:10 andininy 7:10 dia raha tsika mamaky hitatsika hoe zay ten'Andriamanitra hoe tsy maintsy tanteraka amin'Andriamanitra ianao zay tonga eto na inona na inona Deutéronomie 8:10 andininy 7:10 anaran'ny tompo pejy 321 amin'ny testamenta taloha anaran'ny tompo Deutéronomie 8:10 andininy 7:10 manao aoka ho tanteraka amin'ny Jehovah Andriamanitra aho ianao
amesazamany ahoana tsara izy aoka ho tanteraka ahoana zany tanteraka zany ataovy manirina ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny tany tsara ianao androany asa vela isiaka ny zato-boninahitra miadiny ady tsara ny finoana ozy Andriamanitra tazony mapy zany anao mba tsy hisaka ninona ozy izy zato-boninahitra aho ianao angio e ianao nge le mitazona androany e aoka efa naritra an'Andriamanitra anao androany aoka ho tanteraka ianao anaty an'Andriamanitra hoe mantany teny anao hoe resy lahatra ambiko ve Andriamanitra azy tena antamina resy lahatra ambiko ty mandrivavahako ty fa za miteny aminao hoe zay tonga eto androany resy lahatra aminao Andriamanitra natsazameniny trafy anao tany naramanaka an'izany hoe resy lahatra amiko Andriamanitra mitetana ianao hoe resy lahatra dia hitanao ny voninahitra Andriamanitra hitanao Andriamanitra hiasa mahery aminao androany manomboka androany satria efa eo amin'ny tanan'Andriamanitra ozy Andriamanitra hoe zay manatinay tsy mba misy laviko naty iray azy fa za ozy Andriamanitra andoro ny fahavalonao a jerentsika amin'ny Deutéronomie 20 ny amin'ny ozina maro samihafa dia zao ny tenenin'i Jehovah Andriamanitra aminao a Deutéronomie 20 fahavalo inona ny hevitry ny tenany Deutéronomie 20 fahavalo zao ny vakiny eo ara-tsy hitano manao hoe andidiny ina ozy izy fitahiny mafimafy andidiny fitahiny aminao ane Jehovah satria ahoana ny ahafahan'Andriamanitra miteny an'izany satria fantany fa izy ny mahavitan'izany mesazamaniny izy nanao an'izao rehetrarehetra zao ka dia olam-piainanao sy ny problemanao io a izy ny mamahany io anatin'ny fotoana anankiray amin'izay ora tsy apozinao fa ianao fotsiny mieritreritra hoe ty ahoany ty miverena amin'Andriamanitra ambileo mitenin'Andriamanitra ho amin'ny tany tsara anatin'ny fononao fa hitanao tompo fa hiasa mahe ary andidy izy ny fitahina aminao tsika ny 12 ery ambony hoe hovoany Jehovah aminao nina ozy izy lanitra Deutéronomie 20 12 manao hoe hovoany Jehovah aminao ny lanitra trano fitehirizan-tsoa andatsahany ranorina amin'ny taninao amin'ny fotoana izay hitahina ny asany tananao tena hovoany Jehovah zany io lanitra io dia ozy ianao hoe misaotra Jesosy misaotra Andriamanitra fa dia anao gaga anao androamony mikarapitsy hoe raha tena manorina ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny tany tsara ianao ka makatao didin'Andriamanitra anao zay rehetra zao Misalamy 4 manambara manao hoe any Jehovah ny tany zay rehetra eo aminy ka ny zanaka ny mpandova ianao zany mpandova nya afaka amin'izany zany iza rehetra zany anazy eny izy vo tany zao e fa tsika tao mpindrana fotsiny misy teny fikasana zay rehetra tsika marany ten'Andriamanitra ny fikasana ny teny fikasana amin'ny Isaia 7 andininy faharoso ny fahatelo teny fikasana menanao androany jerentsika ny Isaia 45 2-3 pejy 671 raha mitovy firavitra ny baibolitsika boky Isaia taminany 7 andininy faharoso ny fahatelo manao hoe androso eo anoloanao a ahoana tsara ozy izy hoe androso eo anoloanao a ary andravina ninona ny kitotaona sy anoritory ny varavarana varana ary anapakapaka ny nidy vy dia omeko anao ny rakitra amin'ny maizina sy ny arenana fenina ho amin'ny mangingina mba hafantaranao fa izao no Jehovah zay miantsanao amin'ny anaranao dia Andriamanitry ny Israely androso misy olona miety eo anoloanao mandroso eo anao fa zao tsy pazany odina kondranao dia minda fa izy koa zao hoe androso eo alohanao aho izy izy analanko totaona aminao aho izy izy Jehovah Andriamanitra miteny amin'io hoe ninako totaona eo amin'ny fiainanao manomboka androany ataovy eo alohanao izy makany amin'ny tribonaly ianao zao dia hoe Jehovah Andriamanitra efa any any amin'ny grefy any ianao efa any amin'ny toeram-pitsarana any ianao fa za dia orinanao a satria ny tena Andriamanitra manao hoe raha miasa iza no masakana izany tsy misy masakana zay raha fa hoe hiasa Andriamanitra satria an'Andriamanitra zao rehetra
izao misy ten'Andriamanitra jerentsika eo amin'ny mpitoriteny satria men'Andriamanitra anao ny vola serenina dia jerentsika amin'ny boky mpitoriteny toko 5 andininy 7 boky mpitoriteny toko 5 andininy 7 mpitoriteny toko 5 andininy 7 manao hoe mpitoriteny toko 5 andininy 7 manao hoe ary koa ny olona rehetra izay omen'Andriamanitra vola amin'ny karenina sady omeny fahefana ihinana azy sy azahoany ny anjarany sy fifaliany amin'ny fisasarana dia fanomezana toy izy hoe avy amin'Andriamanitra. Ka io vola sy arenanao io na dia miasa fatratra ianao fanomezana fa izy io avy amin'Andriamanitra io. Fanomezana avy amin'Andriamanitra na dia zanakao reo aza ny arenanao io na io vady mahafinaritra aminao io avy amin'Andriamanitra io. Dia zay zany ny teny veza hoe men'Andriamanitra anao daholiny iny ny arena sy ny voninahitra raha mamboly ny tenin'Andriamanitra aiza tsika eo amin'ny tany tsara. Ka izy ary no fidintsika manapa-kevitra anao androany atsangany ny tanany azo ny azo ao no fidiko hoe iza ny fidy an'ilay eny amoron-dalana atsangany ny tanany teka fa tsisy nanakary aza teka tsika ho an'izay iza ny safidy ny tenin'Andriamanitra teny ambony vatolampy atsangany ny tanany tsy nisy. Iza ny safidy ny tenin'Andriamanitra ny enonaka na fatra tao anatin'ny tsilo atsangany ny tanany tsy nisy. Ary iza raha ny safidy ilay tena naorina teo amin'ny tany tsara atsangany ny tanany tia tana mafitsika ho an'ny tompo azy fahitanao ny voninahitran'Andriamanitra fahitsangana aminao. Ataotsika ilay hoe fahasirava manomboka androany aza tompo hoe atao faly anao andro azy satria naorina ny tenin'Andriamanitra teo amin'ny tany tsara zasy anao tsangana ary ianao hoe androany Jesosy ataoko mpifaliana mihitsy ny hoe tena ataovy mibitaka mihitsy ianao tena za le anorina ny letika eo amin'ny tany tsara Jesosy manomboka androany ary tsisy anozongozina zany fonoko zany na iza na iza kitikely ny namanao faly androany hoe tena faly androany hoe fahitako ny lala tsara ka izorako ary amboly eo amin'inona tany tsara fahasiravo zay le fitahiny ny azo fa sitra ny dilo aliko ty mety amen dao azo fahasiravo sitra miteka mafany Jesosy ary tena jerevo masony eo kaikinao dia enjeh tia tsara anao hoe nambolen'Andriamanitra teo amin'ny tany tsara nao manomboka any kitikely ny sorona tena varibany izy ty tsara ianao ange le tany tsara e amoly an'izany tompo aminao fahasiravo tsika miaraka amin'ny tompo azy. ao a tongotra akavy zao a akavy akavanana aloha eo amin'ny tana eo amin'ny leloalitra aiza pitahina eo ilany pasovana nilany mambany eo Bahitako nilazamany avalia ayansa Eravuna vairahitati Jeso Miskesika teaniane lidungudru Netanetana falinatra atakaona Atakaona nistansainat panume sana Nas panutana rechavi yescha Miskesika teaniane ayan tungcha yawa Netanetana falinatra yawa Siravanya manana Jesus anendendani yandeza Ali siravanya manana Jesus anendendani yaku yawa siravanya manana amutanane baliku siandeza Ali siravanya manana Jesus anendendani yaku
Yawa, fitahina. Tumsa. Atum fitahina. Masaba na nilani. Yawa. Pagagana fanastan ng verna. Sikam saya noari. Sai. Ambutan ang sigaret sa. Awalna. Ato kawan. It's tumkam saya. Ayam tumkam. Jesus hanin nani balik kusiyani Ali sirah hanana Jesus nani balik aku sirah hanana Jesus hanin nani balik kusiyani Ali sirah hanana Jesus hanin nani balik aku Jesus hanidina kusiyandiza alisiraba manana Jesus hanidina nifaliaku Master on sikas